misaotra azy isika ny amin'ity fotoana androany ity izay fotoana natokantsika mba hanompoana an'Andriamanitra ka dia arabaina daholo ianareo izay tonga manatrika an'izao fotoam-pivavahana izao ary arabaina tahaka izany akio ianareo izay any atokantrano ka manaraka an'ity fotoam-pivavahana ity hoy izay mpanompon'ny Andriamanitra aminareo izay anompan'Andriamanitra amin'ny fony rehetra amin'ny fony manontolo tonga manaraka ity fotoana ity na manaraka ny fotoana amin'ny alalan'ny fahitalavitra amin'ny anaran'i Jesosy ahita n'Andriamanitra miasane ianareo ahita amin'ny tanan'Andriamanitra makakane ianareo fisoratsika n'Andriamanitra andao hiteka mafy dia mafy izy Alleluia ny voninahitra dia hoan'Andriamanitra irery amin'izao fotoana izao dia hivavakantsika ametraka ny fotoana eo an-tanan'ny Tompo raha io omena voninahitra ianao ankalazaina amin'ny avondrindry ka dia hotahina ty fotoam-pivavahana androany ity hotahina izao fiaranay manompanao izao hotahina ny fiainanay tsy androany ihany fa amin'ny androm-piainana rehetra hotahina ny fanahinay hotahina sy ho ambinina tahaka izany akio ny fiainanay amin'ny maha-olombelona anay halleloia ary ho tsara fiafara ane izay rehetra izay manompanao ray amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy amen hitsangantsika dia raintsika ny mpitarika fiderana dia hira anankitelo no hoentsika manompo ny Tompo teo ntsika manakoaky mihitsy izany fanompoana an'Andriamanitra izany alefa vazy Alleluia faly miara-patsika amin'ny anaran'i Jesosy misy olona faly veto androany ny tia mafy an'Andriamanitra raha marina izany toy izy ihany tiaka ao ometsika voninahitra Andriamanitra amen ahofahofainy tananao an'i Jesosy It's like it's how
ewa mbola dia tompy antsika andao iteran-tompo naziaravoana fampoly teraziany rehefa asiorakoraka mafy be asiorakoraka mafy be ihany alleloia zao a any amin'ny salamy fahempolo andiny voalohany sy faharoa misy teny manao ohatran'izao hoe nitsangana ozy izy miazava fa efa tonga amin'ny fahazavanao a ary ny voninahitra Jehova efa miposaka aminao ataovy mafy ny amenina hoe zavatra mitranga ozy izy dia zao indro ny aizina manarona ny tany ary ny aizim-pito manarona ny firenena fa aminao kosa ozy izy no impisahan Jehova amen manarona ny tany ny aizina sady zany ve maiziny fahotany zao tontolo zao ary rehefa eo ny ota dia tafasaraka amin'Andriamanitra ny olombelona dia be dia be ny kivy sy mihanahana dia tsy mahita lalakombana sady zany ve fa ianao kosa isehony voninahitr'Andriamanitra dia hitanao ny lalakombana zany voatay ianao amin'ny anaran'i Jesosy mahomby ianao amin'ny anaran'i Jesosy manan-karena amin'ny zavatra rehetra ianao izay marary io a tsapao kely ny tenanao azafady sitrany ianao e da oary a metsika voninahitr'Andriamanitra araka izany Yeah.
Zeto manitsaka namana e. Zeto manitsaka namana e. Mafy an'Andriamanitra re. Tiafa mafy, tiafa mafy. Ataovy mendrika ny voninahitr'Andriamanitra ny tiaka ao. Halleloja. Misaora ny tompo ao anatin'izany a. Misaora ny tompo amin'ny vavanao mihitsy. Misaora noho ny amin'ny voninahiny manomboka hita eo amin'ny fiainanao. Misaora fa rehefa tonga ny voninahiny a, mandositra daholo ilay fahafahambaraka rehetrarehetra. Ninona endrika fahafahambaraka? Miaro izany amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra tompo, misaotra Jesosy. Mendrika omena ny dera ianao, mendrika omena ny haja sy ny voninahitra. Halleloja. Misaotra Jesosy, misaotra tompo, misaotra tompo. Asandrato ny tananao any tompo. Ho averisika ihany a, mendrika ny dera. Lehibe anao Jesosy. Ho averisika ihany hoe lehibe ianao. Aofaofay ho amin'ny tompo ny tananao. Sy ny haja. Halleluja. Asandratra ny tananao Jesosy no voninahitra ao. Halleluja. Mendrika ny dera. Sy ny haja. Asandratra ny
lehibe izy noho izany geza be mivoninany eo amin'ny fiainako sy eo amin'ny fiainanao fafambaraka rehetrarehetra tsy voafafa tamin'ny fomba isan-karazana fa fan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny voninany tonga eo amin'ny fiainako sy eo amin'ny fiainanao zany androany sorasy sotra tompo alleluia sotra Jesosy ho averintsika ihany a lehibe ianao Alleluia. Sotra Jesus. Soran'ny tompo a sorasy sainsain'ny fahalebiazana eo amin'ny fiainanao androany makasitraka anao zay tompo Jesosy. Andriamanitro, sitrakao ny namonjy ny fanahinay, sitrakao ny nandray an-tanananay, sitrakao ny nanomana ny fiainana mandrakizay ho anay. Koa indreto izahay amin'ny anaran'i Jesosy manamafy ny fahaloranay ny tenanay, ny ainay, ny fanahinay hoe ho an-tananao. Tsy vadika aminao izahay, tsy ala aminao mihitsy izahay, fanompanao Andriamanitra mandrakizay misaotra tompo, misaotra amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Zay mimakatoerantsika rehetra. Alleluia, alleluia. Soratsy an'Andriamanitra zay fotoana atao hoe fohy nafantsika ny dera ny tompo tamin'ny alalany hira. Eto a dia mampaheranareo a ataovy anisan'ny zava-dehibe eo amin'ny fiainantsika fiangonana ny fiderana an'Andriamanitra arahana hira. Io Andriamanitra zay tompontsika io vavantsika io tia fiderana izy, tia mihitsy zany. Zany no antony matoka amin'ny Baiboly mitantara fa rehefa naharana zavatra rehetra Andriamanitra dia nahary ny anjely tena spesial natao hopitera fotsiny, hopitera amin'ny alalan'ireo zava-maneno amin'ny karazana, hopitera amin'ny alalan'ny hira entina hiankohofana, entina hanandratana an'Andriamanitra. Ary manaka ankehitriny dia mbola tia an'izany io Andriamanitra io. Raha tsy zany ve nalona ny ady zay natreny vahoaka Joda dia tantarany ten'Andriamanitra fa raha vao nirosy bidera nitratsetra aingan'Andriamanitra nitondra famonjena ho azy ireo. Tahaka izany akory Paoly sy Silasy voasambotra ry zareo, nampidirana tompa-gadrany ry zareo, dia hoy ny Baiboly hoe raha vao nivavaka sy nitera an'Andriamanitra izy ireo dia tonga atao mpigadrana niraka Andriamanitra mba man'ny olana. Halleluia. Androany akio raha nataontsika ho sarobidy, ho zava-dehibe eo amin'ny fiainantsika le fiderana zay nanentana mpitarika teo sy izay mbola ho ataontsika rehefa avy eo, mino aho fa hisavatra mahagaga hitrangany aminao. Marary ve anao? Mino aho fa hositraniny. Manana olana ve anao? Mafy zany olana zany, enjany zany olana zany, hoy ianao fa amonjy anao izandroany. Ina ihany koa zavatra mbola andraindrainao ho ataon'Andriamanitra aminao, tena ho atao zany e. Fisoratsy an'Andriamanitra dia ho teka farazay mafy aminy.
andao hiteka farazay mafy a aranorakoraka tompoko alleloia dia amin'izao fotoana zao ary a andaotsika iroso amin'ny fitondrana ny fanatitra avy atrano tanterao ny tenin'ny baiboly hoe hitondra ny ampafolony zay efa nitahin'Andriamanitra anao ianao amatsy ny fanjakan'Andriamanitra na ny asan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanomezana vokatry ny fonao ianao dia ho antsika moa zay tokony amerina ny raky dehibe itsika faonantsika sambolana dia tanterao sefao amin'ny alalan'ny fanatitra zay tatazana eny toerana izany rehetra izany andaotsika ary a anoy ny fideranan'Andriamanitra zay tanterantsika fotsika rehetra ary efa mila ty ataovy manakoako e ataovy manakoako indrindra fa ho anareo zay mahay tsara le tonkira mahay le feokira dia tena ataovy manakoako tena ataovy hoe fiderana manakadanitra mihitsy no ataonareo ny mpidera ty ihany koa rehefa tarika atsika dia tarika atsika amin'ny hafaliana fentsikitsiky miramirana satria zany fanomponan'Andriamanitra zany sy natao hitandrehana ampiseho endrika resy fa hitrakana ampisehoana endrika fa mpandresatra amin'ny farantsika alefa ary mangataka mpitarika fiderana anoy manosikosantsika zay tokony hitondra ny ampafolony zay mitahin'Andriamanitra atsika Avertsika ihany manompo maso antelo mitravo aketrombo itravo ao aviaisambony famozena iary aminao itaina iary aminao maneseko ary aminao
antsika rehefa navita fanaty zany tsangana eo amin'ny toeranao famonjenay avy aminao samy rato ny feo antsika tenenao ny tompo hoe ny fitahinangy avy aminao hoe alleluia zany mihitsy jesosy mbola izigizinay zany tompo fitahinanay jesosy ny avy aminao alleluia fandrefetsika avy amin'ny jesosy avetsika famonjena fitahinay avy aminao fandreseko avy aminao tiaka mafitsika ho amin'ny tompo raha marina zany asandrato ihany tiaka ao asandrato azona koraka mafy be hoe mafy nitehaka mafy nitehaka mafy nitehaka ataovy mendrika amin'ny voninahitry ny tompo kosa aloha dia makatoerana tompoko fahasoavana lehibe ho antsika indray ty fotoana androany ity samy alantsika ratsiravany sakana tsy ekentsika mihitsy ratsiravany sakana satria sika efa an'Andriamanitra efa an Jesosy ary mendrika ny andray an'ireo karazana fahasoavana izay voatanisa anaty amin'ny baiboly ka androany tsy ekentsika hoe mbola avelantsika toetra amintsika ny mpanao sakana amin'ny alalan'ny teny Andriamanitra zay ambara amin'ny androandroany ity no hitondra fanafana ho anao ary hitondra fiainanao ho amin'ny fandresena ka androany raha isika vetrany mpanompon'ny Andriamanitra pasteur Razafilalaina izy no tondra antsika ho amin'ny fandravana ny sakana rehetra asatrany nantehaka alleluia voninahitra ho an'ny tompo irery ihany dia faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy zany tonga soamantsara eto ianao a hitantsika rehetra ny tompo androany amen alleluia sotsika efa tonga misimisy a tsisy mahatonga coronavirus zany alleluia igny anefa miaraka amintsika eto ny tompo androany dia hitondranao amin'ny fanafana Jesosy androany zany hitondranao amin'ny fanafana Jesosy androany ilazao ny akaikinao misy fanafana ho anao androany zany alleluia ao tsara venao mino venao fa eto Jesosy androany raha mino ianao fa eto Jesosy dia anao zavatra izy anio zany aza mieritreritra hoe ho voasakany devoly zany tsony ianao fa ho ravatsika ny sakan'androany Jesosy anafaka anao anio ary hitondra anao amin'ny fahombiazana amen hivavaka tsika avy hatrany ho an'ny tenin'Andriamanitra ary zany ry Andriamanitra rainay tsara rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo tokoa ianao lehibe loatra le fitiavanao anay Jesosy ary tsy mitsahatra maneho fahasoavana fandrampo fitiavana lehibe aminay tsiraray avy hatrany ianao ary zany rindra no antony zao fotoana zao zay mbola nitahinao anay indray Andriamanitra ka tonga amin'ity androany ity zay fotoana fana indray mandray fahasoavana andray fitahina andray fandresena ahita fahombiazana sy fahagagana izay ny marary tonga eto hositranonao Jesosy ny marary dia tsy hitondra aretina mody intsony izy ary zay rehetra voafatotra dia tsy voafatotra intsony mandrakizay izy ary zay rehetra miatrikaty dia hampandresy azy ianao misaotra indrindra tompo misaotra indrindra Jesosy misaotra indrindra fanamasina fa ny devoly sy ny asa maizina foanako ravako tsy manan-kery tsy manam-pahefany asa eto izany misaotra Jesosy eo alleluia amen alleluia eny ary tena Andriamanitra zay hoentiko aminao androany izay hoe aza manokatra varavarana hidiran'ny devoly zany tsony alleluia amen dia tsaroa fa ny varavarana anankiray misokatra dia ahafahan'ny devoly manao
fifikirana mafy ao anatin'ny fiainantsika zany izandrindra tsy misy varavarana ho an'ny devoly itsony ao anatinao zany amen tsy ahafahan'ny devoly miditra tsony ao anatinao manomboka androany satria miteraka sakany zany a manoloana ny fandrosoana ao an'Andriamanitra izany amaky tenin'Andriamanitra avy hatrany isika eo amin'ny Korinthiana faharoa Korinthiana faharoa dia tsy maninona eo amin'ny andininy eo amin'ny toko faharoa andiny faraika amby folo moa no tena ho resako fa hovakitsika ihany a ilay andininy andininy fahafolo zany zao ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra fa izay avelanareo eloka dia mba avelako eloka koa ary zao anefa raha nisy eloka navelako dia noho ny aminareo namelako azy teo mason'i Kristy fandrao resiny fitaky Satana isika fa fantatsika ny afetseny aza manaiko voafitaky ny devoly zany tsony mihitsiny isika efa tonga ao amin'ny Kristy dia tsy manome fitoerana ho an'iza azafady ho an'iza azafady ny toerana rehetra ao anatinao ao ho an'iza avokoa ho an'iza avokoa amen engane ka hanome fitoerana ho an'Andriamanitra ianao fa tsy hanome fitoerana ho an'ny devoly tsony manomboka izao zany tsy amen ve za sa mbola misy plasy ho an'ny devoly ao aminatinao zao ny akaikinao tsisy tsony hoe tsy manana fitoerana homena ho an'ny devoly itsony isika tsy manana fotoana homena ho an'ny devoly itsony isika sa mbola misy fandaram-potoananao ve mbola ho an'ilay ratsy zao ny akaikinao hoe tsisy tsony hoe halleloja ninina tetika adiny devoly ary ninina afetsifetsena tiany ho atao a tsy avoanao itsony izy mandrakizay zay le hoe hitako ny lalatsara ka dia efa azontsika amin'ny famonjena ka tazomitsika hatramin'ny farany io zany halleloja aza manaiky no voafitaky Satana zany tsony a manoloana ny fampona an'Andriamanitra halleloja manomboka izao anisany lalana anankiray ahafahantsika ho tonga ho amin'ny fanafahana dia ny fahaizantsika mamela heloka amen tsy mitahiry fahatezerana tsy mitahiry lolo-po rava ny sakanao ambadika izany amen hainao ve ny tenin' Jesosy maro be mihitsy izy mampianatra momba ny famelan-keloka marina fa nyresaka kely Paoly teo hoe teo masonareo no namelako ny heloko ireny olona ireny raha misy helokolona navelako dia noho ny aminareo ny antony namelako izany amin'ny mampanompon'Andriamanitra zany sy dia milaza an'izany izy halleloja ianao ihany koa mino fa raha misy olona mahay mamela heloka indrindra dia ianao zany amela ny heloko ny rahalahinao ane ianao ilay diso nanao tsy mety taminao iny sa tsy marina zany ve ny fitazomantsika an'izany heloka izany hoe ny akosa aloha iny tsy adiniko mandrakizay teraka sakana zany ry havana malalo lazao ny akaikinao aza asiana sakana hoe avelao ny elony amen hainao nataon'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana ve halleloja fantatrao ve ny antonatokavany teo mamela ny elony fa tsy le nyteny teo ambany teo ihany hoe raha zanak'Andriamanitra ianao dia midina dia vonjeny tenanao dia afao koa izahay na le jola teo anilany tsy iny tsy zay ihany no tiany Jesosy ilazana an'le hoe mamela ny elony fa tsy fantany izay ataony fa zasy ianao ihany koa ho Jesosy hoe mamela ny elony nga fantatrao moa izay nataonao akory ary tsy misy olona marina tsika natateraka ary zany indrindrako ny tokony hamelantsika ny heloky ny hafa fa sakana ho amin'ny fitahiana na ho amin'ny fandresena na ho amin'ny fahombiazana na ny fidirantsika any an-danitra ny tsy fahaizantsika mamela ny heloky ny hafa mino fa amela heloka ianao zany androany amela heloka amin'izay ianao manomboka izao ilazao ny akaikinao amela heloka amin'izay ianao hoe halleloja
ho avelanao sa tsy avelanao le folentika esory tao amin'izay io ary zay ngena tonga ny jesosy ny laza dia esoriko aminareo le fohina moa izy fohina tsara tanao le mafo be tena zakosa aloha fo vato izy jesosy dia omeko fo azo fo vaovao ianao zany androany izy fo vaovao spesiala omen'Andriamanitra anao zany androany alleloia mila fo vaovao venao androany efa lasa ny zavatra taloha tonga ao amin'i jesosy mahazo fo vaovao ianao androany zany misy tonga ao amin'i jesosy ve androany mantonga fa raha tonga eto ianao dia tsy tonga ho an'ny pasteur ianao na ho an'ny mpiandraikitra na tsy fantako hoe ho an'izy fa tonga ho an'ny jesosy ianao androany hamonjy ianao jesosy anafaka anao jesosy androany halleloia tsy famelan-keloka dia midika saka ny zandry mamela heloka amin'izay ianao tsy ho hira fotsiny le mamela heloka izy fa ianao mihitsy mamela heloka isan'andro halleloia amela ny heloka ny hafa isan'andro ianao riavanao isan'andro tsika na ianao io azany dia sy mipiribo ianao io isan'andro nisy tonga teto zao efa diso sahady tara vao niditra teto tsy ampanangatanana ianao ko paster ohatry ny tiana labarakana fotsiny eto fa androany tsy fahamarinantsika ny riavana malala maro fa dia isarana n'Andriamanitra fa mamela heloka isan'andro izy ianao koa tokony hamela ny heloka ny hafa isan'andro ianao rava ny sakanao amen androany ianao lalana vaovao Andriamanitra oabolana toko 10 andiny 12 oabolana toko 10 andiny 12 zany dia zao ny tenin'Andriamanitra amin'izay oabolana toko 10 andiny 12 zay ny fankahalana dia manetsika iny azafady fa ny fitiavana manarona n'inona azafady manarona inona azafady ianao fa nysaroman Jesosy tamin'ny alalan'ny fitiavany fahotanao ny hotanao rehetra efa navelan'i Jesosy daholo ianao koa tokony hamela heloka ianao zany hamela ny fahadisoany le namanao hamela ny fahadisoany manodidina anao dia mino androany rava ny sakany teneno akaikinao rava ny sakanao halleloia inga ny ele nytenenao za tsy andevina an'iny raha maty iny andeviny ianao rehefa lasa izy sa tsy zany ve misy milaza mihitsy hoe za aloha dia tsy mifampidipiditra trano amin'iny ntsony midirany amin'izay any antranony misy eto tsy hanondro fotsiny misy eto fa raha mbola io ny toetranao voasakana ny fitahiana aza mieritreritra ny ho any an-danitra raha mbola olona tsy vonona mela heloka ianao fa ny olona andeha ho any an-danitra riavana malala teo sy tia tenin'Andriamanitra hoe mifankalana dia manetsika ady mitsy ady foana eo ary ny olona tsy mety mitsahatra ny adiny dia olona mbola ampiasainy devoly zany manetsika ady lava voahitsaka kely ny tonga anovanao ny Andriamanitra halleloia atovy miala eo amin'ny toerany eo nge le zavatra anankiray iny efa lazaiko fa eto ty fa tsetsy anovanao Andriamanitra androany misy vaovao androany ilazana akaikinao misy vaovao androany hoe fo mahay mamela heloka amin'izay io mandrava saka ny fonao io sa tsy zany ve fo mahay mity amin'izay mamela ny heloka ny fahadisoany ralahany ny ravavany tompo diso impiry amiko moa ny rahalahako zany ny avelako Jesosy impiry meloko amiko ny rahalahako impiry diso moa zany izy dia avelako izy amin'izay fotoana izay
Impiro Jesosy, impito, zany hoe fito zany, ampitomboana, fitopolo, ao anatin'ny ray andro diso indray mandeha, ay, diso indray mandeha ianao hatramin'izy zany. Misy ange voatara fotsiny mivadiny dia efa olana be mihitsy zany, olana. Efa nitantaraiko teto hoe zahay efa nianatra mihitsiny, fa hatramin'izay ny vehivavy zany endrasana foana hatramin'izay. Ho anareo lehilahy izay mbola tsy nanambady efa mieritrereta rehefa ohatra ka anambady, fa io vehivavy io tsy maintsy endrasana foana io. Aza miditra anambady mihitsy rehefa ohatra ka tsy vonona ny andro. Tsy kristiany ay teo foana fa ianao koa tokony hoe ay teo foana ianao. Alleloia. Marina zany satria ny antony dia zao nananakolana zany tena nananakolana hoe isaky ny ande miaraka amin'ny madamako, tiako miaraka aminy fa olana, tena olana, tsy olana kely fa tena olana be. Tsy haiko aloha ianao fa raha andeha ianao zao na omenao adiny ray ary izy ikarakara vatana iomana, fa tsy maintsy mbola endrasana indray izy. Tsy haiko aloha fa izay mihitsy ilay vehivavy zany. Alleloia, alleloia. Sara nabavinay ve miandry andramse? Tsy mitombona zany. Akavitsiana ny olona mety ohatr' zany. Eny normal be nge zany. Za tsy mibanky volo. Izy mbola manino? Amin'ny alina aloha ahodina makaty. Taitra izy amin'ny alina, ahodina amin'ny verina indray. Dry fa iny ty ataonao? Manodina amin'ny voloko makaty aka. Hitanao iny vehivavy tsara tarehy hitanao iny? Tsy tsara ohatra n'iny fotsiny iny fa mbola nisy fiomakomanana goavana be mihitsiny. Zay vao ohatra n'iny izy. Lehilahy 5 minitra dia vita ny fiomanana. Marina ve zany sa tsy marina? Mila mianatra ianao mahay mamela heloka. Mila mianatra ianao. Alleloia. Ary tsy mora fa manomboka ao anatin'ny mpivady ao dia mila tena mahay tsy manetsika ady mihitsy ianao. Fa io nge ny Jerosalema anao ny tokantranonao aza mankala mivadinao mihitsy amin'ny zavatra rehetra izay ataony fa raiso ampitiavana daholo ny zavatra rehetra mitrange. Amen. Zany isy lehilahy anankiray tena mpino samy mpino izy mivady. Zao ny zavatra nitranga. Lavo le ranabavy. Lavo hoe ohatran'ny olona lavo rehetrarehetra. Lavo tamina lehilahy anankiray izy. Dia mamana ako hoe ohatra misy zavatra tsy mazava. Le rahalahy mbola tsy maharaka zavatra. Za ohatra maharaka zavatra fafy zany zay koa mahafinaritra n'le manana ny fanahy tompo dia mamana zany dia tiraiko io zana misy zavatra ohatr' zao fa nirefitra indray mandeha tokoa le izy. Tonga tany amiko izy. Pastera ohatr' zao tokoa le izy zavatra ohatr' zao nitranga. Teo amin'izay zany. Tsy mora mandamy mazavatra. Teneniko izy mamelany elona. Alleloia. Fa elo izy momona tsy aminao pastera, tsy aminao, tsy aminao eny tsy amiko le izy fa aminao le izy fa fantako le marary be anao le izy fa zao raha teo any an-danitra ianao tsy maintsy avelanao ny fa fandritaka mihitsy aloha izy roa fa tena zay andaminanao anazy tsy mety amin'ny zareo zany tsy mety amin'le lehilahy mihitsy zany. Le vehivavy zany nanaiky ny eliki-baboana zay manafina ny fahotany fa zay mitsotra kosa no mahazo lazao amiketo natondranabavy. Alleloia. Carte sur table ho fitenenana raikatra. Zary ambadika mampianatra an'le rahalahy mila heloka fa za ty ambadika mampibedy mafy an'ilay ranabavy. Alleloia. Sambatra amin'ny mpampiavana ozy ny tenin'Andriamanitra fa izy no antsoina hoe amen. Raha ho any an-danitra nareo dia mieritrereta fa tsy maintsy mihavana nareo roa. Alleloia. Fona teo le ranabavy, bebaka teo le ranabavy. Fa misy an'izany nanomboka amin'ny 7 ariva miresaka
tsy nijanona raha tsy amin'ny 12 aloha zaka za atao trano a nareo roa mbola ody a mbola ody izy roa ary raha ohatra zany ka ody kanefa tsy miavana dia ny ray mety ary amin'ny firy metatra dia le lehilahy mety aty amin'ny firy metatra dia le fa androany tsy maintsy miombo ny reto androany fa tsy mory zany halleloja rava ny sakana taorinan'iny teraka anankiray dia osaka hoe rava ny sakana tenenaka akinao rava ny sakana hoe raha mbola fankalana ny ao anatinao dia manetsika inona foana za izy manetsika inona foana za izy ny vorontsiloza ary havana manao an'izany alako raha mbola misy tandindindina vorontsiloza eto mila roana androany fanahy vorontsiloza androany tsilofotra voasiahana dia kila zao kely no akaikinao androany raha mbola misy fanahy raha vorontsiloza eto mbola misy ve roana androany sady zany ve aza menatra e aza menatra halleloja ianao a mety ohatry ny afabaraka be mihitsy tena afabaraka be mihitsy izy roa ohatry ny afabaraka be na teo anatin'ny fiangonana ohatry ny hoe tonga dia mipoka koa le izy dia zakan'le rahalahy le izy dia ohatry hitanao alahelo tsy ambara-makavana dia ohatry ny hoe zakan'le izy dia nitantarainy tamin'le rahalahy namany dia ohatry tsy tokony teny an'izany ianao fa taty amika tsika ihany mifampiresaka azonao zany tsy hoe sarotra roa manakory ny ratsy fa afana mandamina zavatra rehetra tsy amparitaka karazana ohatry ny hoe virus zany e dia mba ianao riry any mba miady amin'le izy hoe ndolo tena entina mavaka ty zavatra ty ohatry saosaotrao fa tiako milaza aminao fa nilama le izy matoy izy niteraka anankiray tao aoriana le izy nilama le izy halleloja amen amen tianao jesosy androany mbola misy fankalana ve ina le toetra tsy zakanao amin'le vadinao mihitsy mbola iny ve ny ankalanao azy androany mila mahay mazaka an'le fahalemeniny amen fa za tena nianatra mihitsy hoe zay mihitsy zany ty vadiko ty a ohatry zay mihitsy zany izy a dia tena mianatra an'izay mihitsy a zany hoe raha tara 4 minitra ary dia ndrasako foana fa io ihany ny vadiko zany mihitsy e halleloja amen sady zany ve na vadinao io ary ranabavy miara-minam-barina indra ohatrano a toany tsara izy fa io ihany ny vadinao halleloja sady tsy marina zany ve ary ny ndata tena loka ny varangeraka efa vongakeny fodimy rangah anakeny enaranga ray fotsiny toany tsara izy fa io ihany no vadinao halleloja amen sady zany fe mpamela heloko ianao manomboka androany sady zany fe ary zay mihitsy na tonga amin'ny petera ny laza le petera toko faefatra andininy favalo petera toko faefatra andininy favalo petera voalohany toko faefatra andininy favalo androany ny sakana tsy maintsy lasa io e amen raha misy olona mahay mamela heloko indrindra dia enao zany andininy favalo ary mihoatra no ny zavatra rehetra mifankatiava tsara fa ny fitiavana manarona ny fahotana manarona n'ina azafady manarona ina azafady manarona ina azafady androany raha sehonao amin'ny fitiavana ny zavatra rehetra androandry rava ny sakana io nge mahatonga ny olona tsy tahina rabola tsy tia manohana an'Andriamanitra izy halleloja ny olona tsy tia alika ho a tsy miompy alika vao matazana alika dia ary reny ho an'ny alika reny ty toratoraka loatra ary ny alika tena zany mihitsy tonga dia fantany hoe ty ndray le mpitoraka ty mariny zany ny olona tsy tia manohana rabola koa dia tsy tia ny vola izy fa ny olona tia manohana rabola dia tia ny vola izy halleloja amen androany zany dia ho tahin'Andriamanitra ianao ho tahin'i Jesosy ianao androany
mihoatra noho ny zavatra rehetra ozy ny tenin'andriamanitra. Mifankatiava tsara fa ny fitiavana manarona ny fahotana. Halleloja. Ny fahotantsika dia anisany manakana antsika. Manakana. An'Andriamanitra tsy hitahantsika izany. Izay le lazain'ilay Isaia 8:50 Isaia 8:50 sy ny faharoa. Dia ozy ilay tenin'Andriamanitra ao amin'ny Isaia 8:50 sy faharoa. Ino ny tanandrao ozy tsy mo fa mahavonjy ary ny soviny tsy ladalovana fa ny heloka reo ny hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra reo ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka dia ny fitiavana nefa manarona ny efa nataon'i Jesosy ny fanehoam-pitiavana lehibe indrindra hoe toy izao ny tiavan'Andriamanitra zao tontolo izao nomena Jesosy hamonjy izay rehetra mino azy dia ianao tonga eto izany. Sambatra ny olona sy voavela heloka dia ianao izany. Halleloja. Voasarona amin'ny fahotany dia ianao izany. Tsy sain'i Jehovah heloka dia ianao izany. Halleloja. Raha ny fahadalanao ngery havana malala dia maro hoe fa isaorana an'Andriamanitra fa zao hoe tsy nytanisy tsy nanisy izay fahadisoantsika sy ny fahadalantsika Andriamanitra. Halleloja. Raha ny aretina izay nahazo anao tsy tafapetraka teo intsony ianao fa namindra fo taminao Andriamanitra. Raha ny fahotana izay nataonao navalon'Andriamanitra dia efa tsy teo intsony koa ianao. Sa tsy marina izany ve? Fa namindra fo Andriamanitra. Naseho ny tena fitiavany. Androany mino fa ianao dia tsy hanome fitoerana ho an'ny devoly izany intsony ianao manomboka izao. Halleloja. Aza manokatra varavarana ho an'ny Satana izany intsony manomboka androany. Halleloja. Ary izay indrindra mahatonga n'ilay tenin'Andriamanitra. Petera 1:5-9 sy ny fahasivy. Petera 1:5-9. Mahonona tena ozy miambena. Fa ny devoly mandehandeha tahaka ny mitady izay manina hono. Tsy ahitanao izy 5. Toero izy ka miorena tsara amin'ny finoana ianareo. Satria fantatra rehefa izany fahoriana izany dia manjony rahalanareo rehetra eran'izao tontolo izao. Ry havalo. Vanim-potoana izao hanoerantsika ny Satana. Mila mahony tena isika. Amen. Le manohatra ny devoly mbola veloko indray. Ilaina le hoe miala amin'ny anaran'i Jesosy. Fa le hoe mahony tena sy manohatra ny devoly amin'ny vanim-potoana mitranga le zavatra. Ilay olana dia ianao mampiseho fa vonina nohatra azy hatramin'ny farany ianao. Halleloja. Sika mahatonga n'ilay Efesiana 4:2 e. Tezera faza. Tezera fa manao. Ary eo ka tsotratry masoandro miletika ny sao atsangano ny tanana izay mbola tsy tezitra mihitsiny. Misy veto. Tsisy olona tsy mbola tezitra izany. Fa ny olona rehetra mety ho tafitohana daholo. Jereo Jesosy koa mba tezitra. Namatotra nanao ina moa fikapohana lamba izy. Dia nazerany daholo ny varotra tao amin'ny tempoly. Sa polisy communal ndraiky amin'ny Jesosy tamin'io zany. Varotra amoron-dalana rehetra zany ravany Jesosy daholo. Naongana daholo nity izy mivory mialala mpanakalo vola mikorotana. Ary zany mihitsy kena tonga ny Jesosy lefa tonga amin'ny fotoana voasambotra izy dia hoe izany aho fa izy zao kotaotaka be zao dia hoe le nandrava ny tsenantsika eny aho. Voy atao ahoana omboy e. Zay ho a le hoe mamelany elony fa tena tsisy olona tsy natao tsy ho tezitra. Fa ny ataontsika eo ambadiky ny fahatezerana mampanotantsika na mampisy lalana hidirany ny devoly. Sa tsy marina izany ve? Tezera fa za aoka ataovy tena malaiko tezitra ianao. Tsy mora tezitra ianao zany. Halleloja.
fa raha mitranga kosa mety ho tezitra ianao dia zao zavatra teneniko anao aza manoto ao ambadika izany. Halleloja. Raha mpianatra Jesosy ange zao tena zio mpianatra Jesosy ireo aloha zany rehefa tena diniana ireo mampimeby daholo ny ankamaroan'izy ireo. Tena sako milaza aminao zany hoe somary mahafinaritra. Ry Petera reny ange olona tena tonga dia manita izy mpandatsa-dra fotsiny kapainy tamin'ny inty izy sabatra ny sofiny izy pitika tery ananina tery. Ary Petera rehefa nahazo an'le hoe anyvoaka ianao ry olona mahafinaritra ve ho tenenina hoe anyvoaka ianao ry mampime daholo reo tsy haiko aloha anao raha mandinika mpianatra Jesosy fa jereo ke reo nanoratra hoe relioka ohatra dokotera zao dia eritrereto zany dokotera zany. Misy dokotera ve ka tonga any aminy ianao ka hoe dokotera mararirary kely ny vavonika dia anome fanafody fotsiny ianao izy dia izy kokoa dia anindro anao fotsiny dia tsy aka consultation aminao izy dia indrindrindrina misy soratra hoe spécialiste zao izy hafa mihitsy ny consultation any. Dia roliko tony ve ozy ianao tamin'ny vanim-potoana amin'ny tsabolona mbola tsy tao amin'ny Jesosy dia tsy naka azafady. Ary ianao tsara ny tenin' Jesosy hoe aza manahaka mpamorehetra ianareo sisisy fa mpamorehetra dia manao tahaka izany koa fa ngatsy mpamorehetra ary mateo. Sika teneniko anao hoe raha itsika tena tsy mendrika tsika fa isaorana an'Andriamanitra ny namonjeny anao io fa zao aza manome fiterana ho an'ny esorony sakan'androany. Halleloja. Ary le apôstôly tsy tonga volana ary mbola mpamono olona koa izy zany Paul zany mbola naka taratasy mihitsy anenjika olona any aninty izy any Damaskosy miaraka amin'ny taratasy ohatrany reny milaza reny anaelany io ohatr'izany fahitako ry Saul tamin'izany fotoana zany andeha anenjika andreo zay anino an Jesosy. Hitanao fa olona za aloha tsy laza zavatra fa mahafinaritra ho iahy sa tsy marina zany fe dia ohatr'izany koa ianao fa isaran'Andriamanitra fa namonjy anao an Jesosy androany ho esorintsika ny sakana rehetra androany. Efa natao hotahina ianao io androany, efa natao hotahina mihitsy ianao io androany, efa natao mpandresy ianao ary natao anisany olona mandova ny fiainana mandrakizay. Halleloja. Sa mieritreritra n'izany eo raha avy zany ny tokantranonao sa tsy zany fe dia volina efa resiny sa tsy zany fe dia volo tsy mahavan'ny tokantrano efa resiny, dia volo mpandrava tokantrano efa resiny, dia volo tsy mahavan'ny karena efa resiny. Efa resy izy menakava le fanahy ratsy mpitondra ozona aretina efa resiny. Tena kaikonao efa resiny hoe halleloja. Na mbola hijanojanoany eo aminao alefa io androany atao promotion daholo ny fandehanany devolo mivoaka androany sa tsy zany tonga dia lasa daholo izy rehetra tsy ny anankiray ihany fa izy rehetra rehetra le mitondra sakana ao aminao tonga dia maninona. Amen. Halleluja. Sa tsy zany fe androany zany hitondranao amin'ny fanovana ngeza dia ngeza Andriamanitra amin'ity androany ity. Raha misy olona tsy manome fitoerana ho an'ny devolo intsony dia ianao zany. Tsy tratra masoandro miletika intsony fa dezeranao. Taloha nareo mivady rehefa miady dia indray ny zaza dia indray ary ambony kanape dia le fandriana miaka fotsiny eo. Ohatrany hoe niady tamin'ny fandriana izy mivady. Na mba miara matory indray dia samy manana ny dia indray mitodika any atsimo dia indray mitodika any afaratra, na indray mitodika any atsinahy dia indray mitodika any andrefana mifampitodika dia didiany fofinainareo manahirana. Ozy le ranam-bavy zay tiako marina mihitsy ianao na aina maly azy ianao nareo menakava ohatry ny alika daholo izy ozy le raha matao satria ny anadany io vehivavy io ny vadiny zanak'io rahamatao dia ozy le ranam-bavy sady tsy taitra kosto ohatry ny alika tokoa zay menakava nefa nakana taranaka alika zany. Izy tsy nanompana ny teny ratsy fa dia misy taranaka alika koa zany ihany ozy satria dia niterehana ihany le alika. Dia zay renao fa aza manota intsony sa tsy zany fe
raha tsy mivariny taminao raha laky mivariny tsy hoaninao a efa nahita olona tezitra ve anao dia tsy nihinam-bary izy be dehibe ny ohatr'izany na variny atamina tezera hoe fa aza dia aza manome fitoerana ho any sa tsy zany hoe io fatezeranao io ny ataonao ambadika io fatezeranao io nge mampatonga ny tevolo mahazo terany mba ianao moa rehefa tezitra ianao dia lasa ry Jaona moa zany dia inona ny antsona anazy apôstôly fitiavana zanabaratra ny tena anarany satria na ny antony rehefa tsy nenao Jesosy le olona dia Jesosy tianao ve ny angatahanay afy latsaka avy any an-danitra mba handevina azy hitanao zambalohany tsisy fitiavana mihitsy iny tsy manam-pitiavana ohatr'izany daholo a le mpianatra Jesosy ohatran'ny nafinafinaritra ohatr'izany daholo dia ohatranao mihitsy ianao koa le terianana tery rehefa nitoriana ny filazantsara dia inona ataonao le tsy manan-katao rehetra mivazavaza tsisy ilana azy tsy mandeha mihitsy nitsenako milaraka teo am'lohan'ny tsenako a ohatr'izany ankely ataontsika ohatran'le mpianatra Jesosy ihany tsika sa tsy mariny zany ve nisy atao daholo tsika taloha ilazao eo akaikinao nisy atao tsika taloha fa isaran'Andriamanitra raha va nisakana androany raha misy ilo amin'ny Kristy efa lasa le nataonao taloha iny efa lasa iny aza iverenana itsony iny aoka tsy hira fotsiny tsy iverenako tsony zay vitako taloha tsy iverenako tsony reotako andro feno voninahitra ary namonjy an' Jesosy engeny ka ameny voninahitra anao Jesosy androany ameny voninahitra anao Jesosy androany io temponao ratsy io isy fovaovao agnomen'Andriamanitra anao androany raha va nisakana androany ny fotsika angery avana no mikomanda ny zavatra rehetra azafady no mibaiko ny zavatra rehetra amin'ny zavatra rehetra azonao ve zany mibaiko ny zavatra rehetra amin'ny zavatra rehetra na hainao na azonao na tsy azonao fa zany hoe miainga ao amin'ny fo daholo ny zavatra rehetra ny tena maro ninina raisin'ny masonao dia midina ao amin'ny folo rehefa tonga ao amin'ny fo averina mankany amin'ny saina le saina amin'izay miforona amin'ilay sain-dratsy amin'izay tsy ho azoko angah iny tsy fanena amiko angah iny tsy sambotra ty amiko angah iny tsy ohatr'izao angah iny mamelany elony fa ianao indray zao makany toeran'i Jesosy mamelany elony fa tsy naveriny ve ny volanao mitaiky an'le vola ianao dia izy indray maivava mamelany elony fa ary raha ianao mihitsy le maivava rehefa takin'ny olona ny volany teny ianao androany amin'ny anaran'i Jesosy aza manao an'izany tsony inareko tsy ampaviny izay manam-bola ty aman'olona vola kely iny ka takitakiana atao takina dalo kely falo avy zafady teneny akaikinao kely falo avy no manomboka izao miova ianao miova ho amin'ny fanaovozana any amatarana anina tsara zafady tsy ahita irika tsony dia volo manomboka androany tsy ho voasakana tsony ianao efa ho avy ny fitahiny efa mitamy ao ny fitahiny za mahita fa ty taony ty be dehibe ny olona ikaikaiky fa maro mpino no tahin'Andriamanitra dia ho tahin'Andriamanitra tenao zany za tena resy lahatra amin'izany mihitsy hoe ao anatin'ny mangidony misy zao zava-mitrango zao mihitsy ny tahiny ty n'Andriamanitra hitahinanao alleloia resy lahatra be tamin'le teny le rahalahy mitalika fotoana teo hoe aminao ny posahany Jehovah ny aizy na manarona any aizy pito manarona any avelao tonga any ny aizy fa tsika tsy maintsy mpandresy alleloia sa tsy marina zany ve androany oravatsika ny sakana androany miainga ao amin'ny fo tempo ratsy zany le tsy mahay mamela eloka roatsika io androany tsy maintsy afaka io androany ahoana le Jakoba toko faefatra andiny fafito ahoana ny lazay koa dia maneke anizy an'Andriamanitra ary manoerana izy ao zazafady antevolo dia andositra anareo izy alleloia tamy avany ny olona misy olona ngeriavana tena ohatr'izany mihitsy
tsy mana-tsaina fa tsy ny anafitohana anao izy. Ary fantatry ny devolo tsara mihitsy fa eo amin'le examen fatafitohinana ny tena mahararaka anao. Be dia be nge tsy afa-panadinanao amin'ny fatafitohinana e. Mameritaona foana tamin'ny heritaona mbola tsy afa-panadinana tamin'ny fatafitohinana. Dia mameritaona amin'ity taona ity izany dia mbola eo ihany ny fanadinana. Hoe afaka amin'ilay fatafitohinana sa tsy afaka? Fara mbola tsy afaka ianao, mbola miverina io. Hitanao, zaho tena économie, profo mivaingana hitako izany. Isaky ny andeha hivoaka miaraka amin'ny madamako dia tafitohana foana. Satria na ny antony, tsy maintsy atao inona izy? Miandrasana foana. Efa omena fotoana izy, ndany ianao miomana ka. Mbola maninona indray izy avy eo? Tsy manaratsy ny vadiko aho, fa taka ny tenako ihany izy. Fa izany zavatra misy. Lesona niraisiko ilay izy hoe tena mila afa-panadinana amin'ity aho. Alleloia, amin'ity fatafitohinana rehefa andeha ty. Alleloia. Anefa tena tia ny vadiko miara-mandeha miantsena amiko. Andeha hiantsena zany dia andao ary e, andao hiaraka. Dia izaho moa rehefa mandeha miantsena izy ary raha ohatra zao hoe andeha ataoko hoe vilia anankiray no vidiana ohatra izany. Fa tsy vilia ihany ny jerevana fa hatramin'ny antso be jerevana amin'ny fandraofam-pako jerevana. Inona koa? Izay manambady mahay tsara an'izany. Raha zavatra ray ny jerevana, ry misy zavatra tsara. Tsy ho vidiana io fa anontaniana fotsiny aloha vidiny. Dia ianao ilay miara mikirimba amin'ny eniny ohatrany tena mba mahafinaritra anazy dia izay izany ilay izy. Misy vehivavy mijoro eto raha tsy marina izany. Marina izany raha nabavy sa tsy marina? Marina sa tsy marina? Alleloia. Efa tonga ny ambodiny sotro miverina indray any 67, tonga ny 67 verina indray ambodiny sotro, tonga ambodiny sotro lasa ny nalakely indray, tonga ny nalakely makany amin'ny poasara. Fa tsena inona mbola tsy hitatsika ho azy sao tokony mbola ho andravoangy tsika. Raha mbola tsena ny lakamisy koa dia mbola mankany mamasina indray koa. Fa izay mahatonga ny hoe ny vehivavy mahavita ditongotra betsaka indrindra ao anatin'ny iray andro noho ny lehilahy. Ary izany angamba ny hevian'ilay hoe fotsy fa ny anao tsy izany tsiny. Fa mahavitava voaka amin'ny varavarana io ndao ary. Androany hitanao Andriamanitra. Halleloia. Sa tsy izany fa anamboatra ny fonao Andriamanitra rahalahy. Rahalahy amboary ny fonao. Raha anisan'ny zavatra tsy zakan'ny lehilahy indrindra rehefa tonga ao an-trano dia tsy ao madamo. Marina izany e. Fa lasa izy renina reraka izy. Reninareo izy. Aza manome fitoerana. Manohera ny devoly. Ahoana anohatra amin'izay sa tsy anohatra? Ry havanao miovay ianao androany. Asorintsika anina androany? Asorintsika anina androany? Androany izany, mino aho, fa raha misy olona manana fo tsara indrindra dia ianao izany. Amen. Miankina amin'ny fony zavatra rehetra. Halleloia. Nisy fampiofanana izay teto salakamisy iny fa fiteniko matetika ilay izy fa tao anatin'io tena namangy andra iny tompo hoe tena marina izany e. Za ery amin'ny farany ariana ery. Dia raha nisy nahita dia mitendrery indray ilay rangahy iny. Tena marina izany ho ka. Hozy izy hoe ny indraindray hozy dia le tova ny zavatra tova any anaty ohatrany hoe tsy dia omena voninahitra kokoa fa ny ety avelany no omena voninahitra kanefa ny tova ao anatiny tena tokony omena voninahitra kokoa. Raha tsisy vavony marina ngeny olona ka maty e. Tena nandray lesona goavana hoe marina izany. Teny an'izay mihitsy hoe marina izany. Sofatsy nitodika ilay teo amin'ny laoko. Ry havanao. Teneniko anao fa raha tsisy fo ianao izay no nataony. Fa sofa mbola ao ilay fo nomen'Andriamanitra anao. Dia mbola ho ampian'Andriamanitra vaovao tsara tarehy io androany. Soloana vaovao mahafinaritra ny fonao androany izany. Halleloia. Mateo 5:5. Ho faranako ty tenin'Andriamanitra ty anao vavaka fanafana
mifotsika ny anisan'ny tena hotely ifrentsika androany. Amen. Avy amin'ny fo ny foronan'ny say fangalaram-bato ampangalainga ary manomboka any amin'ny fangalarana nge be dia be ny karazana alatra. Raha mbola zaza ny olona dia mangalatra loka dia mangalatra iny zany, mangala-pinana. Sa tsy marina zany ve? Tonga amin'ny mpianarana mangala tahaka indray zala lehibehibe mahita mangason'olona misehoseho ny vodiny dia mangala manao alabotra. Fa isorana fa tsy efa zany tsony ianao. Tonga manambady mangala badin'olona be loatra ty alatra ty oka izay. Efa renareo fa voalaza hoe tiavany namanao ary mankalany toizana rahalahy. Fa izaho kosa milaza aminareo hoe tiavany fahavalinareo ary mivavaha ho an'izay. Raha misy olona tsara fo indrindra zany dia le olona mavita an'izany. Inona le manetsika ady moa? Fankalana manina moa? Oabolany toko fafolo andiny faharoa folo. Fankalana manina moa? Tsy haiko mety mikôtikôty amin'ny vadinao ngam izy dia lasa alanao tanteraka. Tsy ny lehilahy ihany no mikôty vehivavy fa ny vehivavy koa misy mikôty lehilahy. Tsara be ny tarehanao ozy le vehivavy, mahafinaritra be mihitsy. Misy olona ohatr' izany mihitsy, tena ohatr' izany mihitsy. Raha tsy izany ve vadiny Potifara nahitany Josefy, tonga dia tara tamin'i Josefa tanteraka. Kôtiny ange Josefy, zafady amin'ilay fitenena fona fa zay ny afana milaza azy. Dia androany tiako milaza aminao hoe hoy ten'Andriamanitra hoe fankalana dia manetsika ady fa ny fitiavana manarona ny filota rehetra. Miainga va izy ota io ao ny fo ao io, ao no miketriketrika anazy io. Dia ho ty ten'Andriamanitra ao Mateo toko 5 ty andininy 7:20 azafady dia manambara mihitsy izy ifarenareo izy fa voalaza hoe tiavany namanareo ary mankalany fahavalinareo. Fa izaho kosa milaza aminareo Jesosy tiavany fahavalinareo ary mivavaha ho an'izay manenjika anareo. Efa mba nivavaka ve ianao an'ilay manenjika anao? Mety ny rafozanao ihany mety manenjika anao a? Tsy haiko mety ny rahalahinao manenjika anao. Fa mivavaha ho azy, tiava azy, aneho fitiavana izy, izay leo mamboly voanafo tapindohany ianao. Amen. Fa raha ohatra ka ny tianao ihany ny tianao a dia efa azonao valim-piti anao. Zany ny olona ho any an-danitra. Hitanao ny lalàna taloha, io lalàna io e, lalàna le hoe ny tiavany namanao a dia fa kosa mankalaza manenjika anao. Zay nge mahatonga antsika tsy any amin'ny lalàna tsony e, zany tsy hitandremantsika ny lalàna tsony. Fa ny lalàna tsy mahavelona fa mamono. Halleloja. Jesosy tena zany mihitsy jereo azo tanana le vehivavy nijangajanga, le hoe azo tanana nijangajanga dia tratra. Raha misy zany tratra ambodiomby zany dia ty vehivavy ty tratra tsy fantako. Dia tratra azon'ny olona teo ampanataterana ny asa ratsiny zany. Fa sorana ny tompo fa Jesosy tsy mpamono olona. Ary raha nitetika adiny devoly dia ampangany Jesosy tamin'ny vanim-potoana io. Kanefa fampianaran'i Jesosy hitanao io hoe tiava na dia ny fahavalinao azy, vavaha ho an'izay. Dia eo zany Jesosy, ahoana moa zany nataon'i Jesosy tao anatin'izany? Nietrehitra izy, inona no ataoko? Hitorabato an'ity vehivavy ty hampamono olona ihany koa zany. Raha nefa za hiteny hoe mamelany elony dia inona zany? Olona tsy mpakato lalàna zany Jesosy ve? Fa isorana an'Andriamanitra fa nanao didy vaovao indray Jesosy. Sia tsy nanota taminareo zany nao ka hitorabato azy voalohany ka izy mianakavy samy nanota samy miala daholo. Halleloja. Zay ho ale hoe mamelany elony fa ry mpitorabato koa ia tsy mahalala an'izay ataony e. Sa tsy marina zany ve? Efa miomana mihitsy ny olona nendrika sy anisy ratsy anao fa isarana an'Andriamanitra androany. Tsy havita manisy ratsy anao tsony izy fa inao indray anisy soa azy. Aza mamaly ratsy ny fa mamaly soa ny ratsy. Amen. Tombavatra izy mba ho tonga zanaky ny rainareo izay ny an-danitra ihany koa izy. Halleloja. Le rafozanao mety
fiheveranao azy hoe mankalanao manenjika mafy anao rehefa tonga ny rinina anatery-boty fotsy izy tonga ny tontaona arabao izy dia omesolom-body akoho izy ataovy bizony firetaka mihitsy ny azy mba ho hitany kely fa tena tianao izy satsy zany ve ary mino androany fa tsisy raha fozandoza tsy vanina tsony eto fona raha miteny an'izany halleloia aloha mahitsy le tenin'andriamanitra fa le mivilivily oatra ny tsaiko loatra halleloia tsy anao indray manenjika le raha fozana nge tena olona vehivavy ajanony zany tsy mampandroso zany tsy mankany an-danitra zany satsy zany ve eritrereto olona ho any an-danitra ianao tsy mankala olona mampana raty tsy mankany an-danitra ry avanao noho izany indrindra androany misy fo vaovao androany mety sarotsarotra le manovany le fo fa androany misy opération zany androany ho ataony jesosy ao amin'ny fonao ao dia rehefa mahita an'le olona ianao dia manao any halleloia osy le rahalahy anankiray zay izy zany tonga mivavaka ihany tsy indraindray fa izy aloha zany mbola mifoka bozaka misy vitesy fa mahita anahy izy ary zany tsy indraindray fa tsy latsotadidony ntsony kaizakaiza hony dia za koa mamaly hoe kaizakaiza zany tonga ohatrany na hivavaka ao tokantrano mbola tsy fantany ihany ahy fa mbola difidifotra masina kaizakaiza daholy kaizakaiza dia ozy le vady pastera nge oay azavady pastera fa za mino fa ny tompo tsy maintsy anova azy ary ny tompo tsy mitady olona tsara fa le ratsy ohatran'izay mihitsy ny tediavin'ny tompo ohatranao hainao le tantara ny mpianatra nampime daholo sa tsy mampime sasany tonga dia tianao viandatsana hivaratra avany an-danitra izy apôstôly ny fitiavana izy amin'io tia miankinakiny atratra ny jesosy pakapaka 19 zany tiany tompo indrindra zafady iza ny lohany amintsika rehefa lasy jesosy ary adevitra be mihitsy vao hoe faty nge jesosy dia fa adevitra ny endry rahalahy zany lohan'o petera ry jaonina koa tsy maraiky zaro mpiakinakina amin'ny fony jesosy ko nareo ny lohany ry avanao olona nafinaritra daholo reo oatra antsika nanao tsy nafinaritra taloha sasampamaky vava ny vadiny tsy mampisy ny firay antsony io vadiny iny ke vokatry ny nataony sasany misy olatra mihitsy aty fa isorana tompo samy voavonjy ato izy mivady akehitriny tehaka ao anao aloha ary asio tehaka voninahitra ny tompo zany halleloia amen any aminay ihany zao misy olona rovotra mihitsy rovotra eto tsisy tsony ty ilana eto tsy haiko izay na orona vy na havanana miady mivady kekery le raha matotonga dia niongotra kely mihitsy fa tonga ampino ihany mifarana ananao aty ihany tsy nitady olona tsara ho Andriamanitra fa ianao mihitsy no nytetaviny halleloia tsara ny tombo le olona misy atao daholo natson'Andriamanitra tonga ho amin'ny fanovana magaga isy po vaovao indray androany rava ny sakana halleloia manomboka izao hivavaka an'le raha vavinao amin'izay ianao le nitahiriry azy efa ela tany iny eto ambavaka amin'izay amen avelako ny elon'i jesosy hitanao fa mitito an'ity isasasasany ranonora-pitahiana irotsajotsaka amin'ny fahasoavana maro isan-karazany io tsy fahaizantsika mamela eloko io ry havanao sakana ngeza be io fa mamela eloka jesosy aza ny teny mamela ny elokay takina melanay izay meloka efa navelanao ve zany fa navelanao zany ny elony andao mela eloka amin'izay hianatra mela eloko tsika sa tsy zany ve tsy netinetina atao amin'ny madama dia mamela foana ny elony dia miavana aminy sa tsy zany ve fa tsy hoe tsy tenenako iny vitan'iny kely avy navonako iny vitan'iny kely ataoko an'izao iny aza manao an'izany zay le hoe dezera faza aza manao an'le ataoko an'izao iny ataoko an'izao iny ataoko an'izao iny aza mamory sain-dratsy ozy ny tenin'Andriamanitra vorianao le sain-dratsy aza mamory an'izany
fa androany tea mpahery anao aminaran'i Jesosy aho hoe mino aho fa ho isan'ny olona mamela heloka ianao farany dia hivavaka tsika roatsika ny devoly androany amen mahafinaritra anao moa mitory-teny amin'le manomboka amin'ny 12 ka hatramin'ny 2 iny a na dia mba tara kely ary le miditra rehefa avy eo tsy dia mampaninona halleloja fa raha voale amin'ny enina manko mitory-teny mihoatra dia tsy mety halleloja amen lika toko fahenina andiny fa 20 zao ary misaora zay ary mivavahana zay manisy ha efa nisy olona nanisy ratsy anao ve ha tao ampiasana dia lasa izy mitory ary amin'le lehibe ary hoe ohatran'ny ngeny ataony ihany ny aniny ange ohatrao ny teneniny ianao io ny ratsy bika be ony ianao ha dia ianao mahay mifrôme zany teny ihany nefa tsy niteny an'izany akory ianao a tezitra lehibe ma ianao zany ha ianao ny ohatrasaotra zao ny ianao ny ohatrasao manisy ratsy zany ha dia mivavao azy zay manisy ratsy anareo Jesosy halleloja hivavaka amin'izay ve ianao manomboka izao le manisy ratsy ianao fa tsy aneo avelan'ny tokotaninareo tsatoka ange iny ino atsatoka iny nahazo anankiray atsatony eo tsatoka iny manisy ratsy izy zany fa tsy avoanao tsony izy mandrakizay ha manao fafirano tokotaninareo zaza amin'nyrarahany zany ary za matahotra an'izany akorina kely ohatran'iny azany lehibe le ao anatinao mampandresy anao le miaraka aminao halleloja saty zany ve amen ina fanaratsiany olona ny teniteny olona any vavao azy manomboka amin'ny vavao azy eo mamindrafo aminy Jesosy manaova ohatran'i Jesosy ianao ihany nge Jesosy nampianatra anay an'izany mamelany elo mifatsifatany zay ataony ka androany mba mivavaka koa tompo mamelany elony amin'ity zavatra ataony ty a halleloja ny Davida ohatra zao satria izy mbola tany amin'ny lalàna dia normal be ny teny hoe mandra-paoviana Jehova o mandra-paoviana no ijerenao fotsiny andreto favaliko manao anazy zao mifoaza Jehova o tena zany nataony Davida ohatroatra zany nataony riavanao fa tsika kosa hivavaka zay manenjika atsika mba ho vonjeno amen hivavaka ve anao tena hivavaka ve anao le anaonao vola izy indray mahivava be anao hivavaka ho azy ve anao ha engenika tena hivavaka ianao amen saty zany ve efa be dia be ny olona hitako nanisy ratsy mpanompon'Andriamanitra ary ny teny ratsy mpanompon'Andriamanitra ianao koa mpanompon'Andriamanitra ianao eo halleloja fa hitako ny fampitendreny olo ireny fa ratsy fiafara fa ho matsy aminao hoe rehefa tena hivavaka an'ilay olona ianao dia mba ho vonjeny leriny olo ireny fa tsy ho ratsy fiafara itsony izy halleloja amen tsy faly mahavery ny olona any amin'ny elotsika fa faly mahita ny olona ho vonjena ato amin'ity fiangonana ity isika halleloja ary tsika tsy mitady olona tsara amen halleloja ako amponao mihitsy zany androany hoe anao io koa nge tena olona nanana ny maizy azy tany amin'le tary taloha nanao sy tena nafinaritra taloha fa tonga ato ianao isaorana an'Andriamanitra analasaka antsika androany ny tebo-ratsy rehetrarehetra hoe sorintsika androany ho diovitsika amin'izay vitanao ny amela eloko androany dia ho avy ny fitahian'Andriamanitra amen za tsy hampanangatanana anao hoe iza le manana rafivavy na iza le manana rafilahy fa za te hiteny aminao androany hoe hivavaka ho azy ianao amela ny elony ianao dia ho hitanao no ataon'Andriamanitra fa hamonjy anao Andriamanitra halleloja za nahita olona vehivavy mampirafy mihitsy vehivavy io haiko tsara mihitsy tena fa namindra fo tamin'le rangahy Andriamanitra fo mafy raha matoy eo ambadika tao ambadika kely an'izay fa hoe mantsy aminao androany hoe ianao aza manao an'izany ianao saty zany fe aza manao an'Andriamanitra tsy misy na hoe hijery ny loha samangina tsisy pahita ka anaonao foana any ambadika any ataovy ampy ny zavatra taloha vitanao a rehefa nanenenana ary reny a nanenenana ny ratsy vita taloha halleloja saty zany ve
tsisy tsy nanao ratsika ho afa be dehibe ny ratsy nataontsika fa isaoran'Andriamanitra namonjy atsika ny tompo. Alleloia. Amen. Aso tadidiko fototra mangan'olona anankiray midoroboka mamokatra. Nataoko tsisy tsony teo na ray ary. Tompo, totakely mihitsy. Fa dia isaoran'ny tompo fa namonjy Andriamanitra. Tena zany mihitsy e. Alleloia. Boatindrakitra ilay zokiko, za sady mikositranina domiko ilay izy fa ilay ina tamanga. Vaky ilay izy dia miparitaka daholo reto fa voadona teny anjera. Raha toko hoe misy, tsy haiko hoe misy ohatrinao dia maka ny ampahapahany amin'izany mampirina aloha. Reto daholo ny tao anatiny. Hitanao fa ratsy mihitsy zany tsika taloha e. Sa tsy marina izany ve? Fa dia isaorana ny tompo fa namonjy Andriamanitra. Alleloia. Ny anahy zao izay satonantonany. Fa raha ny ianao io ny tantarainy eto ozy raha nabavy Holanda hoe izay ilay izy oka fotsiny tadidiko fa niny oka fa tsy olazaina fotsiny ozy izy. Dia androany zany hitanao ane Andriamanitra. Amonjy anao Jesosy androany. Hitondra anao amin'ny fanafahana izy. Oravana ny sakana androany sa tsy oravana. Androany mangatafo vaovao amin'Andriamanitra ianao dia andao roana. Ny fotonta rehetra androany, fotsakatsakana rehetra androany. Tsy anakana anao tsotahina tsony fa mba ho voatahy ianao. Misaotra anao Jesosy. Mankasitraka anao androany. Mino aho tompo fa androany. So fiangonana zao dia fiangonana ho tahinao. Amorona fo vaovao azy tokoa ianao Jesosy. Hatramin'izay tompo, tsy haina intsony ny zavatra iainanay hoe makaizy izay. Fa zao fantatray ny lalana tsara tokony izoranay ankehitriny. Tompo, ka tsy hanao totoa amin'ny fampony izay. Fa aneo fa tena olona mitoetra ao amin'ny fitiavana anao izay. Raha tena tianay ianao Jesosy dia manana fitiavana tahaka an'ilay anao koa izahay. Dia izao ny zavatra fantatray tsy hamaly ratsy ny ratsy izay fa hivavaka ho any manisy ratsy anay azy. Tsy hainay nefa ny manao ny tsara. Fa ianao no mampanao ny tsara anay Jesosy. Ianao no mitona anay mba hanaovanay ny tsara Jesosy. Tompo, raha ezaka amin'ny endrika ivelany izay ataonay izahay dia mitaka ny fiainana ihany izahay ary soany an-danitra velively akory izahay. Fa raha ianao no mitondra fanovana ao anatinay Jesosy dia azo antoka fa tena ho any an-danitra izay. Tsy ezaka ivelany ataonay fotsiny fa ilaina izahay miezaka tokoa amin'izany. Fa ianao mihitsy nitondra fiainana vaovao anatinay Jesosy. Araka ny lazainao hoe efa lasa ny zavatra taloha tonga vaovao izay ho ny tenin'ny Koritianina. Androany Jesosy dia hanovany izao fiangonana izao ianao ka ho tonga hanana fiainana vaovao izy. Hanana toe-po vaovao, toe-tsaina vaovao, toe-panahy vaovao, fisainana vaovao. Dia fo vaovao no omenao azy. Olona mahafinaritra izy manomboka izao. Dia ravany sakana rehetra ao amin'ny fony. Tompo dia hanana fo mendrika ao anao izy androany. Jesosy amirony fo madio izy. Amirony fo madio izy. Amirony fo vaovao izy. Fa nilaza ianao fa raha manana fo madio izay dia ahitan'Andriamanitra miasa amin'ny fiainanay. Izay madio am-po ianao ahitan'Andriamanitra. Raha mbola misy loto mijanona ao anatinay dia tsy ahita fiasanao miasa izay. Mbola sakana foana ny fahalotomponay. Fa androany diovy ny fo izao fiangonana izao. Tsy hitahiry fahatezerana na lolom-pona folentika intsony. Androany miala ny folentika rehetra androany. Didiko amin'ny anaran'i Jesosy fa mitondra sakana tsy hitahiana ny fiainana izany. Mitondra tsy handroso amin'ny sitrapon'Andriamanitra izany. Miala ao amin'ny fony ao nareo dia voly aho. Miala ao amin'ny fony ao, miala ao amin'ny fony ao, miala ao amin'ny fony ao. Miala ao amin'ny fony ao, miala ao amin'ny fony ao. Aingana mandeha. Teneno mihitsy izy andeha androany. Mahay mamela heloko ianao. Tsy olona mora tezitra intsony ianao. Ary tsy hitahiry fahatezerana. Tsy hitahiry lolo-potsony. Tsy manana otro-potsony. Apetrao amin'ny fonao mihitsy ny tananao dia roainy dia voly androany. Roainy fahatezeranao io. Omela lalana andeha any io. Nahoana iny avelanao amatsanao na angejanao ny fahatezerana. Tsarovy fa rehefa tsy voatandro ny olona ny fahatezerana dia manimba zavatra zany. Mamotika zavatra be dia be zany. Roay androany.
roay androany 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 asa io amin'ny devoly faresinao izy ary fonandresy azy ianao dia tena roanao mihitsy izy miala androany miala androany miala androany miala androany miala androany miala androany aingana mandeha aingana mandeha miala soketriny zao miala soketriny zao le folentika rehetra le fomoratezitra rehetrarehetra miala ao amin'ny fony ao zany miala ao amin'ny fony ao zany amin'ny anaran'i Jesosy ny sakana rehetra miala ao amin'ny fony ao le mamorona sain-dratsy miala androany mamola vola fisainana ratsy anao zazazasa ratsy miala androany aingana mandeha aingana mandeha fa na niota rehetrarehetra zany mandehana androany miala androany mandehana androany miala androany miala androany miala androany mivoa androany amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy aingana mandehana miala ao amin'ny fony ao miala tao io amin'ny anaran'i Jesosy miala ny sakana rehetra miala ny sakana rehetra miala le sakana rehetra androany miala tao tsy mahazo manakana ny fony tsy mahazo mandito ny fontsona rehetra satana miala androany aingana mandeha androany ongotako miala tao ongotako miala ao amin'ny fony ao ny asa ratsy ny satana rehetra miala tao amin'ny anaran'i Jesosy miala tao amin'ny anaran'i Jesosy miala tao miala tao fa tsy sevitra miala tao amin'ny anaran'i Jesosy miala tao amin'ny anaran'i Jesosy miala tao amin'ny anaran'i Jesosy aingana miala tao fa tsy sevitra tsy azo hijanonana ao aminy tsy azo fatorana izy tsy azo ketsaina izy tsy azo ataona inana iny izy dia voly resy ale mandehana mandehana miala fotsiny fantako mandehana miala fotsiny fantako mandehana miala fotsiny fantatro aingana mandeha soketriny zao aingana mandeha miala amin'ny anaran'i Jesosy miala amin'ny anaran'i Jesosy miala tao amin'ny fony tao miala tao le folentika fofian'ny fahatezerana fakiviny fahaketrahana miala daholo dia volom-pandrava ao amin'ny fony ao miala androany fa namazika azy kizitina rehetrarehetra miala androany miara-mandeha daholo miala ao amin'ny fony ao aingana le mpandoto ny fony miala androany aingana mandeha voandroany amin'ny anaran'i Jesosy tsy sevitra miala amizay aingana amin'ny anaran'i Jesosy aingana miala daholo nafiriny ao dia miala ny devoly ao amin'ny fony ao amin'ny anaran'i Jesosy androany misokatra ny lalana ivoan'ny devoly resinareo satana miala ao amin'ny fony ao aingana mandeha androany voaka anginy sika amin'izao fotoana izao anginy sika angina vetivetsika misy olona ato rehefa tezitra izy miady amin'ny vadiny tezitra izy na tezitra amin'ny zanany takizany dia mamaky zavatra izy nefa zavatra niariny misy fanampandrava zany ao aminy ao tena marina ao amin'ny fony ao mihitsy io hatramin'ny pasiporo ny vadiny sany nandrovitra azy boky mpianakaviana nrovitiny le kopia nrovitiny androany anafaka anao Jesosy androany hitondranao amin'ny fanafana ny tompo ianao le mpamaky vilia mpamaky fitaratra mpamaky zay fanitsy ny tananao eo dia potika daholo rehefa tezitra ianao tsy tian'Andriamanitra ho fatorany devoly amin'izany ianao asaiko aminaran'i Jesosy ianao aza menatra ny eo akaikinao mitsangana fotsiny eo amin'ny toerana misy ianao fa tianao loatra Jesosy mitsangana amin'ny toerana misy ianao rehefa tezitra ianao soreny ianao tonga dia pitehanao vakianao hatramin'le findayanao tsara tarehy iny nakapoka ao pa indray mandeha dia hoe amantsy aminao fanampandrava eo aminao eo mitsangana eo amin'ny toerana aza menatra aza mijery ny izany izy tsy mahavonjy anao io fa tia hamonjy anao Jesosy
misy olona eto manana an'izao fo zao ihany koa izy. Rehefa tezitra izy dia mangofotra amin'ny olona. Farany izy lasa mahatomany. Sorena izy zay. Tsy malahelo izy fa lasa malahelo ho azy izy ao ambadik'ilay izy. Tsy hangany eo amin'ny toerana misy anao raha ianao zay. Na ianao mangofotra be molotra ao, na ianao mavita mitomany mihitsy. Androany tsy nanome fo reraka tahaka izany ho antsika Andriamanitra. Fa androany te hitsabo ny fonao Andriamanitra androany. Tsy vitan'ilay pilina ho aninao intsony io. Fa Jesosy mihitsy ny te hiditra tsehatra androany. Hanasitrana sy hamonjy anao androany. Satria io mahatonga anao lasa palpite. Tipoaingana mafy be mihitsy ny fonao. Raha ohatra zany tsy mitany anao dia mety tsisy aminao amin'e zany. Ny hoe fatapahana lalandrà. Tsy ho tonga amin'izany intsony ianao. Ary aza mieritreritra no tratran'izany. Fa nasitrana anao Andriamanitra androany. Sakana tsy hitahin'Andriamanitra antsika ry havana dia ny fotsika. Le fotsika tsy ao tsara. Fa androany te hitabe antsika mihitsy Andriamanitra. Aza menatra tsy mamenatra izany. Fa efa mba tratran'izany ary efa tezitra ako fony mbola tsy nanompo an'Andriamanitra. Rehefa tezitra ako dia tsy te halala fa vakiako daholo izay zavatra rehetra hitrako eo. Mbola fony mbola kely dia nanao an'izany. Dia fantako hoe nanomboka lehibehibe dia mbola nataoko ilay izy. Fa na dia nitely tao trano aza dia nitroahako fa tsy vaky ilay izy tamin'izay fotoan'izay fa tezitra. Dia eo mahatsy aminao hoe za koa ohatra anao aza menatra. Fa rehefa tonga tato amin'ny sehatry ny fampona dia fantako ilay izay ratsy izany. Dia androany te hanafaka anao Jesosy. Te hamonjy anao Jesosy. Hitanao toetra ratsy lovaintsika avy any amin'ny zanak'Israely io ilay mandrovotra fitafiana io. Ohatr'izay io. Dia hozy ny Tompo, aza ny akanjonareo ny triatriarina fa ny fonareo triatriarina eo anaty an'Andriamanitra. Androany hanasitrana ny fonao Andriamanitra. Apetrao ny fonareo ny tananareo. Minoana Andriamanitra androany fa eto izy. Hamonjy anareo Jesosy androany. Aza menatra androany. Io foana no mahatonga anao mifindrafindra azy. Io te-ponao ratsy io. Mahatonga anao voarokero satria tsy voafehanao ny fonao. Any ka na dia lehibe anao aza dia divanao. Sanao no miteny mahery azy. Kanefa tsy tokony ataonao zany. Androany hamonjy anao Andriamanitra. Hanafaka anao Jesosy. Tompo, hamindra fo amin'reto olona reto ianao. Hamelanelony dia hamela ny fahadisoana. Tompo, hitanao ny fony. Androany manana toe-po hafahafa izy. Androany, le toe-pony tsy mendrika Tompo. Dia hoetiny eto anatrehanao androany. Fa ianao ny hamonjy azy. Ianao nanafaka azy. Ianao nita azy androany. Ka androany dia mivavaka ho azy androany. Mivavaka ho azy androany a Jesosy. Androany dia mivavaka an'ireto olona reto. Izay manana olona saropo rehetra. Manana fo sarotiny loatra. Manana fo hafahafa izy. Androany mandida anareo ary Satana. Miala ho amin'ny fony ao nareo. Miala ho amin'ny fony ao nareo. Miala ho amin'ny fony ao nareo. Tapitra ny famatoranareo azy. Amin'ny anaran'i Jesosy miala tao. Miala tao. Mivoa amin'izay. Mivoa amin'izay. Miala androany. Miala ho amin'ny fony ao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Mivoa. Haingana. Io mampitomany lava azy io. Io mahatonga azy manimba zavatra io. Miala androany. Io mampangofotra amin'ny olona io. Lasa malahelo azy izy. Rehefa teza. Miala androany. Voa androany. Haingana. Mila daholo. Voa daholo. Tsy izay ihany tao fa voa daholo. Voaka daholo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Avoakako amin'ny anaran'i Jesosy nareo. Mandeha androany. Miala androany. Mivoa io. Tapitra ny fiam-potoana ijaonareo anatiny fa mialanareo androany. Mialanareo androany. Mivoanareo androany. Mandehanareo androany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Miala. Mivoa androany. Mivoa androany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Vonjendreto olo reto androany. Vonjendreto olo reto androany. Vonjendreto olo reto androany. Afahany izy amin'ny anara maherinao Jesosy. Fovaovany azy Jesosy. Fanahy vaovao indray ny ao anatiny. Fisainana vaovao miaraka aminy. Fisainana vaovao mihitsy nataonao aminy manomboka izao. Olom-baovao izy miaraka aminao. Misaotra Jesosy. Halleluja. Amen. Samy mahazo ny toerana. Hivavaka anao izay marary androany. Mino fanasitrana anao Jesosy. Fa zao aloha ho anao le mpanongo ny vadinao io
dia teneno izy manomboka izao hoe tsy manongo andritsony aho. Amen. Halleloja. Misy vehivavy rehefa tezitra amin'ny vadiny dia vofo ilay vadiny. Efa hitako izany, ary na tonga n'ilay lehilahy tsy tonga pino intsony, satria ilay vehivavy efa pino efa ela. Zao kosa ve pastera dia rary nentiny tany amiko mihitsy, rehefa tezitra izy dia ohatr'izao ny anaovany anahy, dia nabridan'ilay lehilahy tenany dia ozy jerenao nge ozy izy, fa natao n'inona ianao, nitsongony aho ozy izy. Tsy le izy efa tsy tongotsongon'olo tiana tsony ka namarary arefina fa tsy ary tsy afintsony ty pastera. Sady nio sady maranitra no manongo. Tsy fanatitra voromelala tsony akory ilay zany vadinao e, fa ny fanatitra voromelala no tsongona amin'io. Rehefa nanao fanatitra amin'ny voromelala dia tsy didina amin'ny antso fa tsongona amin'io dia mandeha raha ilay voromelala fa tsy azo didina amin'ny antso. Fa tsy fanatitra voromelala tsony io vadinao io. Halleloja. Safosafony dia daviny aminao ranabavy. Ianao rahalara ohatra ka mbola hainao zany a, tsingatanana fo daholo mahatonga an'izany mantsy a, dia tenenao amin'ny vadinao hoe tena manomboka izao a, tsy izany intsony no hitanao faolona vaovao manomboka izao. Amen. Aza-potehana ilay zava-tsoa, zava-tsarobidi ny men'Andriamanitra anao dia ny vadinao zany. Amen. Raha sitraka ao ho an'izay manambady dia hanao seminairana fanambadiana izay amin'ny 29 mars amin'ny 2 ora sasany hariva amin'ny fiangonana Refy Ambohimanambola. Dia raha tsisy programa eto dia afaka mamonjy ianao, fa raha misy programa eto dia tsy afaka makany ianao, tsy mahazo makany ianao fa mamonjy ilay programa eto. Ao ny seminairana ampivady izay ataonay hitako fa tena mahatsara teo mpanahy ampivady ny seminaire ampivady zany. Misy zavatra tsy azo toriko eto mihitsiny fa tsy maintsy tenenina nefany, satria ny antony mahatsara n'ilay mpivady. Be dia be mpivady efa nandrehan'ilay izy miteny hoe pastera vereno indray ilay fampianarana aloha, dia resaka hoe ho avy fa mbola tsy izao aloha. Tamin'ny 2019 nisy farany fatratra an'ilay 2020 2021 dia tsy afaka nanao mihitsy izahay dia 2022 zany dia manao an'ilay seminaire nampivady izahay, fa mino fa hitanao Andriamanitra izany. Halleloja. Ary hitako hoe na tsy pino ary ilay olona rehefa tonga dia lasa pino ilay olona avy eo, dia hitanao Andriamanitra. Mbola veriko indray, raha misy programa eto zany dia eto ianao fa tsy makany aminay. Halleloja. Amen. Seminaire nampivady izy io tena natokana ho an'ny mpivady fotsiny tena hoe mpivady ihany. Zay tsy manambady tsy mahazo makany zany fa zay manambady ihany no makany zany. Halleloja. Hitanao Andriamanitra, fampandrosoananao ny anton'ilay izy ao anatin'izany. Dia hitantsika rehetra ny tompo hivavaka ao anao zay marary zany amin'izao fotoana izao, mino fanasitrana anao Jesosy. Halleloja. Halleloja. Hivavaka ao anao ako raha marary ianao dia apetrao amin'ny faritra marary anao ny tananao, mino fa manasitrana ny Andriamantsika. Amen. Amen. Ary raha manolana anao dia atsovy amin'ny fonao ny tananao, fa mino fa maniolanao Andriamanitra androany. Misy vahaolana ao anao androany. Halleloja. Hivavaka ao anao tompo amindra fo amin'irety olona rehetra ianao, zay marary rehetra androany dia sitrano. Ninina rehetra dia sitrana izy amin'ny anaranao Jesosy. Ary ninina olana Jesosy dia misy vahaolana androany. Efa nampiasanay ianao hatramin'izay, ary efa nitondra tamin'ny fombiazana tamin'izany ianao, dia tsy miova ny herinao tompo izay ampiasainao anay, ampiasainao dia androany tompo dia mivavaka mba ho sitrana izy. Na inona aretina, na inona fanaintainana, na inona olany dia sitrana izy Jesosy ary dia miva ny olany androany. Amin'ny anara-maherinao Jesosy naovako ny vavaka, sitrana izy ary miva ny olany amin'ny anaran'i Jesosy. Mpandresy amin'ny ady atrehana izy. Saotra indra tompo. Halleloja. Amen. Itiaka tsika voninahitra ny tompo, itiaka mafy. Misaotra anao zahay Andriamanitra fa no fahasoavanao lehibe dia vita somatsara ny fotoana izay nitondranao anay tamin'ity androandroany ity. Makasitraka sy militra eo anatrianao zahay. Fahasoavana niny hoentin'ny zao fiangonana izao mody any amin'ny tokantrano tsiraray avy any. Misaotra tompo. Misaotra. Amen.